Ny tolakandro teo dia nikarakara famelabelan-kevitra hanazavana ny fidiran'ny fiaramanidina eto amintsika mandritra ny vanim-potoana ny fampelezan-kevitra ny zareo avy eo anivon'ny ACM na ny aviation civile de Madagascar. Izany moa no natao dia mba hampirindra ny fifamoivoizana anabakabaka mandritra io fotoana io. Natao indrindra mba hampafantarina ireo kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena sy ny talen'ny fampelezan-kevitra azy ireo, ireo fepetra tokony arahany mba hampidirina fiaramanidina avy any ivelany sy ampiasaina azy ireo mandritra ny fampelezan-kevitra. Ny famelabelan-kevitra nataon'ny aviation civile de Madagascar ny tolakandro teo amin'ny trano fandraisam-bahiny Carlton. Tsy nisy tonga tena toerana ireo kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena na dia nisy tamin'izy ireo ihany aza no nanana solotena. Tsy fantatro ny farefasana ny information sy ny invitation manety misy atra komika tsy niasa fa dia ozy rehefa zay natonga teo hoe tsy maintsy mbola nomeriny indro fandrony an'ity dia zay lafiny rehefa tsy maintsy zay levana tsara mihitsy hoe moa hoe tonga any amin'ny olona tena siby metrahana ny invitation ny invitation satria matoa izy songa na tsy nahazo invitation na misy antony manoatra na hoe tsy intéressé ndraiky tsy vita asa aloha zay aheviny any fa tsy dia zany loatra moa nanaovana ty fa hoe raha misy dia zao no izy raha nampitatra plany reo na manamana plany zao no tokony na roplany iny tsy maintsy manara-kenitra tsy maintsy se conformer amin'ny lalàna sy ny règlement efa maro manitany Voalaza androany ohatra fa tokony apetraka any amin'ny ACM farafakely ny 90 minitra alohan'ny haingana ary farafaela ny 20 ora alohan'ny haingana ny antsoina hoe plan de vol. Ankoatra ny tololalana ho an'ireo kandida dia misy ihany koa ny tololalana ho an'ny tompon'andraikitra amin'ny toerana ipetrahan'ny roplanina. Ny fepetra samihafa dia tsy maintsy arahana mba handrindrana ny fifamoivoizana mba tsy hampididoza hoy ny tale jeneralin'ny ACM. Mbola isy raha ny fantatra ny fionana faharoa mandidina izay lohahevitra izay ihany karakarain'ny ACM izay manantena fa ho tonga avokoa ireo kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay voakasika izany voalohany. Zay no mahakasika an'iny vaovao iny.